Misy moa menace raha mbola anao miteniteny eo ry zandry kely tonga de ary ianao Atsefahy ary. Na Atsefahy zany mbola moramora zany fa na de tifirina aza ny tenako aleoko maty maty miaraka amin'ny rahalahiko zany. Raha ohatra ka tsy hilaza ny marina zany hitifirina anah, tifiro zao de tsy hilaza ny marina hivavaka io. Fa raha mbola velona fotsiny de hilaza ny marina na de tsy tana mafiny zany rahalahy kibo rahalahy kibo raika aminao zany. Notifirina nefa misitrika ambanin'ny tany agny mitady ravinahitra izay amelomany tena nefa tifirina. Olo tsy nangalatra, olo tsy nanao afera an'ino. Ka gaga zany za zany amin'ny zokibe aby reo zay itomagnizanay satria iza moa no itomagnizanay? Itomagnizanay ne ry gendarme zay mba mba hitarainanay ny problème zay mahazo ao mba hagnampy anay na amin'ny fitadiavana ny ratompolao. Ka ankehitriny zay dia efa matahotra. Satria na ny gendarme izay tokony tomagnizanay koa ary efa efa manao barazy fa nandefa olona andeha tany fa tsy marina io zavatra io. Nagnodidina ny carrière nagnontaniana fa ny fokonolona dia tsy maheno fipoa-basy dia ny fokonolona tsy mahafantatra ny fisian'le maty. Anefa zahay zao na dia misy hiaraka amiko anareo rehetrarehetra zao andeha any amin'ny carrière any dia efa manaova sorte. Fa raha ny six heures de temps, sept heures de temps dia agnatin'ny haintsika tsara angambany zay vao mahavy an'io carrière io. Makatra jusqu'à any amin'ny tampony any. Io carrière anay dia farany tampony ambony any. Raha io tomobile io, jusqu'à casquette-n'i Mathieu mbola fantatra anay ihany ny lokon'ny casquette-n'i Mathieu. Fantatry ny rahalahiko be dia be ne hoe olo izay nitrandraka ka vato tao mahafantatra anazy. Fa zany hoe izy tsy niakatra tamin'ny carrière tary izy fa ty tambany taty izy. Andro alina zareo niala teto. Zay aloha tsy voare satria resaka hoe namana zany izay tsara sitrapo no niantso za. Hoe fa misy zavatra sahala amizao ve de ma efa maheno ve nao sa tsy maheno? Satria ny tenako tompoko vao teto Antananarivo. Raha za nilaza tany Ankarera de za no mandeha fa za tsy tamin'ny Ankarera. Izy tamin'ny marandraina naka gendarme tao Anjozorobe. Gendarme anankiroa nalainy tany Anjozorobe. Nataony zareo renfort. De quatre quatre zay lazaiko anareo zany no mitondra izy MP 300 fotsy. Zay numéro na plaque na président. Zany hoe ne mahagaga ihany. Ah, ah, andraso aloha za nazava aloha, andraso aloha za nazava aloha. Ahoana moa zany tsy halazany zany ambanivohitra any hoe zanaka na président mandeha midina any amin'ny carrière. Hmm? Ahoana tsy ilazany zany? Rehetra rehetra tompoko dia mahafantatra fa ny zanaka ny président midina any carrière. Nambaran'ny carrière hoe carrière tompony efa nakatotry ny police des mines hoe tsy ahafahana mitrandraka intsony. Bon. Fotoana izao iza zany no ao amin'ilay carrière sa tsisy tsisy mitrandraka intsony? Bon, mais misaotra betsaka amin'izany fanontaniana zany. Zaho direct mamaly an'izay a. Raha ireny le olona zoky be ozy za satria zokiko reny daholo reo reny. Zay nilaza tamin'ny carrière tsy ireny tompoko Randrianarimiadina Alphonse. Randrianarimiadina Alphonse zany Angambany raha mahita tsika ray aman-dreny ireto, ireo mitovy taona aminazy sady mainty, zay nifanaraka amiko ara-taratasy ary ny fifanarahanay dia misy préavis io deux mois, raha za hijanona dia manome préavis azy deux mois milaza mialoha, raha izy ilainy ny le carrière anazy dia misy préavis deux mois hoe ilainy ary ny contrat nifanovanay tsisy fetrany hoe dix ans io tapitra na quinze ans io tapitra na deux mois io tapitra. Tsisy fetrany io. Zay ny fanaovanay mirahalahy mianaka. Ka regny olo milaza hoe fa tompona carrière. Zany mba mangetaheta regny atrika hifagnatrika amiko e. Tsy regny tompoko ny nifagnaraka amiko. Zaza gaga, tsisy olo fantako regny na ta raiky. Tsisy olo fantako regny na ta raiky. Na dia milaza zareo fianakavian'i Alphonse, tsy haiko aloha fa tsy mbola ni-presenter-n'i Alphonse amiko. Za zao angambany mety deux mois no niarahako nifanerasera ny fianakavian'i Monsieur Alphonse tany amin'ny commune Manakana. Haiko rehetra rehetra raha ny fianakaviany any Manakana. Ka regny olo milaza hoe fa tompona carrière dia mbala nampiseho sary koa zareo zay olo tsy fantatra anay. Olo tifirina ve tompoko mbala afaka mangala tady koa zany hamatotro olo. Ohatran'ny tsy haiko na manao tenue-na gendarme ny anankiray amin'zareo reny hoe fa nafato. Ohatry ny le mahatany zany moa. Mahagaga ihany le izy. Fa aoka re mba samby olo bevata tsika. Izahay na dia izahay mitaky ny ray aman ny zanaka rahalahinay izay maty an. Zahay tsy hiantsy ady foko any mpiray tanindrazana aminay. Fa mafy amintsika rehetra rehetra zany olo maty havana tsy nangalatra tsy naninona ary tsy narary. Fa noho ny herim-po ny fitadiavany zavatra anaty ala any, any amin'ny dezaka any dia tifirina fotsiny zany izy ireo. Ireo nefa tanam-polo tsisy miaramila tao, tsisy polisy tao, tsisy olo niandry ireo. Ary fa nilavo lefona nge olo ireo e. Hoe zahay tsy mahavaly anareo fa raha nareo ny hamono zahay ah dia vonoinareo zahay. Nilaza Maître Rodolphe hoe fa misy an'ny présidence ange ty e. Dia mbola nilaza koa olo ireo fa présidence zany anie tsy an'olo tokana e. Na zahay zao zanaka ny filoham-pirenena satria ambanin'ny fahefana daholo antsika rehetra rehetra. Izy no natao tsika ray aman-drenintsika amin'ity Madagasikara ity. Ka raha toa ka ny président ny andesinareo mpatahotra anay eto dia zonay satria solontenan'ny vahoaka zahay eto na dia vitsy an'isa aza. Fa zahay mba anisan'ny mba nifidy azy koa ho filoham-pirenena. Izahay niresaka an'le olo tao fa raha toa ka nareo hamono zahay, tanam-polo zahay re tompoko. Fa aiza ny atorianay amin'ity andro alina ity raha toa ka zahay ampianainareo. Izany ve dia itifiran'olo zany? Fa c'est normal zany satria raha fa niala ny OIC zay nilaza hoe fa miaraka amin'le Moregy hoe fa tanam-polo ireo vahoaka ireo fa tsy afaka manao herisetra amin'ireo izahay hozy izy Moregy dia tezitra ny zanaka ny filoha satria misy vatoko be dia be tavela anatin'ny carrière ao zay nanaovana baraza eran'ny Ambatondrazaka ireny jusqu'à aty Moramanga henon'ny zareo ary fantako fa any amin'ny ankety za miresaka iza ny olona henoany renseignement mikasika ny vatoko anagnako preuve zany.